Natomboka tamin'ny fomba ofisialy teny amin'ny kianjan'ny Barea Mahamasina androany ny tetikasa Asanay, fandaharanasa manofana sy mampiditra tanora miisa 1300 amin'ny sehatry ny asa nomerika. Mifantoka manokana amin'ny sehatra BPO na ny relation client ny fiofanana. Vatsian'ny Banky iraisam-pirenena vola efa voasonia androany ihany koa ny fifanarahana fiarahamiasa eo amin'ny fanjakana sy ireo mpiara-miombon'antoka. Teny amin'ny kianjan'ny Barea Mahamasina no nanatanterahana androany ny lanonana fanombohana ny tetikasa Asanay, fandaharanasa entin'ny fanjakana malagasy hanamafisana ny fampananan'asa ny tanora amin'ny alalan'ny nomerika. Tanora voafantina miisa 1300 no hofanina mandritra ny 15 volana. Rehefa vita izany dia ampidirina mivantana amin'ny sehatry ny asa. Ny sehatra BPO na ny relation client no ahafahana mifantoka amin'ny fiofanana, izay heverina ho isan'ireo sehatra manana fahafahana lehibe amin'ny famoronana asa ho an'ny tanora. Tetikasa vatsian'ny Banky iraisam-pirenena vola ny Asanay ka tanterahana miaraka amin'ireo mpiara-miombon'antoka ara-teknika sy ara-bola. Nandritra ny lanonana ihany koa nanatanterahana ny sonia fifanarahana miasa eo amin'ny fanjakana sy ny tetikasa PIC na ny Pôle Intégré de Croissance ary ireo orinasa eo amin'ny sehatry ny BPO, toko telo mamasan'andro izay hiara-hisalahy amin'ny fanatanterahana ny tetikasa. Araka ny nambaran'ny filohan'ny Fanavaozana dia mbola santatra vavarano izao ary efa manaporofo sahady ny finiavan'ny fanjakana hanome lanja ny tanora sy ny nomerika ho andry lehibe iray amin'ny fampandrosoana sy ny famoronana asa eto Madagasikara. Ny nomerika tsy resaka solosaina fotsiny, tsy resaka internet fotsiny, tsy resaka application fotsiny fa ny nomerika dia chance, ny nomerika dia opportunité. Varavarana misokatra ho anareo. Varavarana misokatra ho an'ny asa, ho an'ny fahaiza-manao, ho an'ny hoavinareo. Tsy fotoana hijanonana ho mpijery fotsiny intsony izao fa fotoana andraisana andraikitra. Fotoana ampisehoana fa ny tanora malagasy dia manana hery, manana talenta ary afaka miatrika ny asa sy ny fiovana entin'ny fanatontoloana.